Faly miarabanao indray raha lasana bavy amin'izao fotoana nomeny tompo antsika izao indray afahantsika fampizara, afahantsika mifampitantana trany, afahantsika koa mifampivavaka, ary indrindrandrindra afahantsika mamantatra ny sitrapon'Andriamanitra amin'izao fiarahantsika amin'i Jesosy izao. Ataontsika hivavaka ametraka izao fotoana izao eo am-pelatanan'Andriamanitra mba tena ny fitarihan'ny fanahy masina ny nitarika antsika amin'ny zavatra rehetra. Jesosy misaotra anao indray izay ny amin'izao fotoana nomenao anay izao indray ahafahanay mamantatra ny sitraponao, ahafahanay mamantatra izay tena tianao hatongavana aminay, ahafahanay tena mahay miaraka aminao sy hoe inona tena programanao Jesosy, inona ny tena zava-miafinao amin'ny fanjakanao, inona tena antony indrindra antony nidinanao tety ambon'ity izao tontolo izao ity, nahafatesanao teo ambony hazo fijaliana. Dia mangataka anao zay Jesosy tena ampafantatra anay an'izany amin'ny alalan'ny fanahinao androany, mba tsy hadiso anay, tsy hadiso ny fifantohanay Tompo, tsy hadiso izay etaetanay sy ny zavatra manery anay amin'izao fiarahana aminao izao, mba tena hafantatra izay androany hoe inona ny tena tianao tongavana Jesosy, inona ny tena ao am-ponao Tompo. Dia mitenena Tompo, mitenena Jesosy mba ho fitombonao anay, mba tena ho fiainanao anay, mba tsy ho verimaina ny raha nalatsaka ao teo ambony hazo fijaliana Jesosy, mba tsy ho verimaina ny fahafatesanao teo ambony hazo fijaliana, fa ny tena mba hitondra famonjena sy fanavaozanao anay. Dia misaotra anao zany amin'izany fitiavanao izany Jesosy. Dia mangataka amin'ny fanahinao, hiasa amin'ity rahalahy ity, hiasa amin'ity ranabavy ity, hanokatra amin'ny masom-panahiny, ahafantatra izany sitraponao izany. Dia tena koa izay manaiko fitaovanao amin'ity fotoana ity Jesosy, dia mpanompo ihany eo anatrihanao, ary mpanompo koa eo anatrihan'ireto rahalahy sy anabavy ireto. Fantsona ray fotsiny ahafahanao miasa mba ho fampitomboana azy, fampianaranao azy, ary na izaho koa Jesosy ao anatin'izany dia miankina amin'ny fanahinao, fa ny fanahinao koa dia mampianatra, ary ny fanahinao koa no hampianatra an'izy ireto. Dia mitenena fanahy masina amin'izao fotoana izao mba hamantarana ny sitrapon'Andriamanitra. Dia misaotra Jesosy, amen. Eny ary raha lasyanabavy, fiadanan'ny Tompo tononoko hanapaka ao am-ponao. Raha zanaky ny fiadanana ianao dia hanapaka eo amin'ny fiainanao zany fiadanana izany. Raha nirina hatrany miaraka aminao, androany tsika hijery hiverina kely tsika, izay ngamba ny azo ilazalazana azy kokoa hoe hiverina kely tsika, satria ozy ny tenin'ny Paoly apôstôly izay hoe mahatsara anareo ny teny averimberina, ary mila mampatsiatsika foana Jesosy amin'ny fotoana rehetra, te hampatsiaro antsika foana Jesosy amin'ny fotoana rehetra hoe inona ny tena zava-dehibe antony nahatongavany teto ambony tany, ary indrindra inona ny tena antony nahafatesany teo ambony hazo fijaliana. Izao ny zavatra tsara ho fantatritsika raha lasyanabavy, ny tena antony Jesosy teto amin'ity izao tontolo izao ity dia tena tokana ihany ny tena mission principale nahatongavany Jesosy teto ambony tany, dia izao ho faty teo ambony hazo fijaliana. Ny hoe nanasitrana olona izy, ny hoe namoky olona tsy omby 5,000 izy, ny hoe reo fahagagana rehetrarehetra izay nataony nandritry ny ministera izay nilalovany teto reny dia ampokambon-javatra fotsiny reny raha lasyanabavy, fa reny zavatra rehetrarehetra reny zava-poana daholo reny raha tsy maty teo ambony hazo fijaliana Jesosy. Ary mampalahelo amin'izao dia izao,
betsaka ny olona izay tsy malala an'izay hoe tena zava-dehibe tamin'ny nahatongavan'i Jesosy teto ambony hazo fijaliana, teto ambony tany zay, dia hoe ny hazo fijaliana ny tena zava-dehibe nahatongavany teto, fa lasa reny ambokambon-javatra reny no enjehan'ny olona raha lasina bavy. Ilay hoe fanasitranana, tsy ratsy ilay izy, matoa Jesosy nanao an'ireny dia tsara reny. Manenjika fanasitranana, manenjika hoe tena manenjika ositra, teo voky, fa vitsy ny olona mahatakatra hoe ary tena hoe tena mahazo zany fanambarana avy amin'i Jesosy zany hoe azo fijaliana ny tena antony nahatongavany teto, ary inona ny tena afatra ao anatin'io azo fijaliana izay nahafatesan'i Jesosy io. Fa azon'i Jesosy natao nge ohatra ozy izy aminao tonga teto an-tany izy dia nanasitrana amin'ny marary izy nanadio boky izy nanangana tamin'ny maty izy dia rehefa eo izy toa dia miverina any an-danitra, tsy mila maty teo ambony hazo fijaliana. Azon'i Jesosy atao tsara zany. Fa naninona izy ny tsy maintsy maty teo ambony hazo fijaliana? Fa maninona izy ny tena tsy maintsy ho faty teo ambony hazo fijaliana? Ary zany dia efa vita faminaniana any amin'ny Isaias 9:5 zany fahafatesan'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana zany. Fa maninona ny tsy maintsy niafara tamin'ny fahafatesana teo ambony hazo fijaliana izy? Ary izay afatry ny hazo fijaliana zay raha lasina bavy no iverenantsika kely androany hoe inona moa ny tena antony nahafatesan'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana. Aza variana ianao ny amin'ny fahagagana izay vitan'i Jesosy. Aza mifantoka ianao androany ny amin'ny hoe manasitrana Jesosy. Aza mifantoka ianao androany ny amin'ny hoe namoky olona tsy omby 5,000 Jesosy. Matetika lasa zay no maniry ny olona hanara-dian'i Jesosy hoe nona izy dia mitady an'i Jesosy, marary izy dia mila an'i Jesosy, tojo problème izy dia mila an'i Jesosy. Ary mampalahelo ary raha zay zavatra zay eo ihany. Fa misy olona efa mba manana ny ampy zao izy, fa te hanan-karena izy dia mila an'i Jesosy. Te hanamboninahitra izy dia mila an'i Jesosy. Takona tanteraka ny hazo fijaliana zay tena antony voalohany nahatongavan'i Jesosy teto ambony tany. Ka androantsika tena hifantoka zato isan-jato any amin'izay afatry ny hazo fijaliana izay. Zavatra anankiroa tena zava-dehibe vitan'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana. Ary ireo zavatra anankiroa ireo ilay voalohany dia izao: ny antony nahafatesan'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana voalohany indrindra dia izao: maty no fahotako sy ny fahotahanao izy, ny solo asy ny solo anao izy. Izaho izay mpanota tsy mendrika eo anatrehan'Andriamanitra, mendrika hiara amin'ny fahatezeran'Andriamanitra. Izaho no tokony hiara amin'ny fahatezeran'Andriamanitra, fa i Jesosy no nisolo teo ambony hazo fijaliana. Dia noho ny amin'izay asa-pamonjena vitan'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana zay dia no hamarinina maimaim-poana tamin'ny alalan'ny rasoan'i Jesosy Kristy. Betsaka ny kristianina mahalala an'izany afatra voalohany zany. Betsaka ny kristianina mahalala an'izany antony voalohany nahafatesan'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana zany, hoe maty no fahotako Jesosy teo ambony hazo fijaliana. Izaho ilay tokony ho faty, izaho ilay tokony very any amin'ny elo fa tonga Jesosy nisolo anahy teo ambony hazo fijaliana. Zay ny afatra voalohany, ary betsaka ny olona mahalala an'izany. Raha andeha hanome fanoharana kely anao tany amin'ny testamenta taloha dia ny zanak'Israely rehefa manota izy ireo, manota tsinahy fa tsy hoe manota saisa, dia manao fisoronana izy ireo manatitra zanak'ondry, manatitra omby mba hisolo ny eloko izy ireo. Zany hoe izy ireo zany no tokony hiara amin'ny fahatezerin'Andriamanitra, fa ilay biby no alatsa-drà, vonoana ilay biby
dia iny rany iny biby iny no misolo ny ain'ilay olona. Andeha ny mifanoharina kely aminao mba azahoanao an'ilay izy, fa sehatra fanompo-tsampy izy ity. Fa na fanompo-tsampy ara dia misy ohatr' izany raha lasy anabavy a. Zay ilay tontolo ara-panahy, io resaka rà io rà io tena misy heviny ngeza be io amin'ny tontolo ara-panahy, tsara ho fantatrao zany. Io resaka rà io a tena misy heviny ngeza be io amin'ny tontolo ara-panahy. Fa amin'ny tontolo fanompo-tsampy zao a dia misy ohatr' izany koa. Misy an'ireny tena olona le aferista be reny, le tena mpandeha mitady vola any an-tany lavitra any mihitsy izy a. Fa rehefa alohan'ny andeha ho any izy dia manatona an'ireny mpitaiza reny izy, dia miresaka any izy hoe andeha hanao voyage d'affaires, dia inona no tokony ataoko mba tsy ho azo tsampona, mba tsy hoe tsy ho azo ny accident, mba tsy ho faty any am-pandehanana. Dia misy ireny dadarabe ireny mpanompon'ny satana reny a, rehefa manao ny rituelny eo izy a, manao fombafombany eo izy, dia izao ny ataony hoe manateranao omby anankiray a, dia hovonoantsika io omby io a, dia io no sorona ho solonao. Ka raha ohatra zany ianao hoe tokony ho faty, hoe mba ho hiatra amin'io omby io zany izay mety loza azonao any, dia vonoana meloa le omby. Vonoana le omby a, dia tahaka ny hoe le olona mihitsy zany iny omby vonoana iny. Ilay omby zany no misolo ny toeran'le olona. Asa azonao zany fanazavana zany. Vonoana le omby a mba tsy ho azo tsampina le olona any am-pandehanany any. Sehatra fanompo-tsampy zay teneniko anao zay a, fampisarako anao zay a. Fa tontolo ara-panahy le izy ozy izy a. Ny ao amin'ny tontolo ara-panahy raha lasy anabavy dia izao, samy fanahy ihany ny ao a, fa misy fanahy madio, misy fanahy maloto. Ary mifanoharina anao koa hoe samy misy ihany ny rivotra, fa misy ny rivotra madio, misy ny rivotra maloto. Fa ny rivotra samy miditra ao amin'ny orontsika io, na rivotra madio na rivotra maloto. Ohatr'izay koa ny rano, misy rano madio, misy rano maloto. Dia ohatr'izay koa ny tontolo ara-panahy, samy misy heviny dehibe daholo ireo resaka rà reo. Ary io rà io a dia niasa be io tamin'ny andron'ny zanak'Israely. Rehefa manota ny zanak'Israely a, dia asain'i Jehovah Andriamanitra izy a manatitra, fanatitra latsa-drà ho solony otana, dia mahazo famelan-keloka izy. Izany hoe maty ilay omby ohatra, dia tahaka ny ohatrany hoe fa raha tokony nanao zavatra mafy teo aminy zany Andriamanitra noho ny fahotana vitan'ilay olona, dia iny omby iny no vonoana, dia miala amin'ny fahatezeran'Andriamanitra, dia afaka ilay olona. Fa raha tsy manao an'izay fisoronan'izay ilay olona, dia tonga amin'ilay olona amin'ny fahatezeran'Andriamanitra. Ohatr'izay ilay izy tamin'izany. Dia izay no nahatongavan'i Jesosy koa teo ambony hazo fijaliana, ho solon'izay ondry a, ho solon'izay omby a, izay nivonoany zanak'Israely zay. Dia rehefa avy mamono an'io zanak'Israely manao an'io asa fisoronan'io a, dia mahazo famelan-keloka izy ireo, voavelany heloko izy ireo. Dia ohatr'izay koa Jesosy, ho an'izay olona rehetrarehetra mino ny asa-pamonjena izay vitan'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana, hoe maty no fahotany teo ambony hazo fijaliana Jesosy, ny fahatezeran'Andriamanitra rehetrarehetra tokony hiatra amiko, tokony hiatra aminao, dia nentin'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana daholo. Dia izao afaka amin'ny fahatezeran'Andriamanitra zasy ianao, afaka amin'ny fahatezeran'Andriamanitra, satria efa noentin'i Jesosy daholo a, izay fahatezerin'Andriamanitra zay. Tsara ny verenina amin'izany afatra voalohany zany. Zay ny afatry ny hazo fijaliana voalohany, dia mahazo famelan-keloko tsika, voavela heloko tsika, voavelan'Andriamanitra ny heloko tsika, noho ny amin'ny finoantsika an'izay hoe maty no fahotantsika teo ambony hazo fijaliana zay Jesosy. Elohavana fibebahana nefa zany raha lasy anabavy, fa tsy hoe zavatra atao fombafomba. Elohavana fibebahana foana, mila mihaikeliko tsika fa nisy ratsy vitatsika, dia mibebaka eo anatrehan'Andriamanitra. Zay ny afatra voalohany izay mariako a, fa betsaka ny olona, betsaka ny kristianina malala n'izany afatra izany, hoe maty no fahotany teo ambony hazo fijaliana Jesosy. Hitovizantsika amin'ny jiosy zay,
fa mahasamy hafa azy ny jiosy zanak'ondry ny vonony na omby fa ny atsika kosa Jesosy no solon'ilay zanak'ondry na lay omby zay nataony zanak'Israely tamin'izany. Ny tovizana zany de samy miaikeloka aloha de samy bebaka de samy manao fisoronana. Ny fisoronan'ny zanak'Israely tamin'izany de omby amanondry fa ny fisoronan'ny kristianina kosa de efa vita indray mpandeha tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy teo ambony hazo fijaliana. Fa zao am'izay lay afatra faharoa zay vitsy ny kristianina mahalala izy ity raha lasanabavy. Vitsy ny kristianina mahalala izy ity. Ary ity afatry ny hazo fijaliana faharoa ity no tsy nananany zanak'Israely fa tombo no an'ny kristianina izy ity. Ny zanak'Israely rehefa avy nanao an'ilay fisoronana teo lay namono ondry izy, namono zanak'ondry izy namono omby izy de zao tsy afaka amin'ny fahotana izy. Fa raha ohatra izy androany ny bebaka de namono omby izy na namono ondry izy mibebaka izy de namono nanao an'izay fisoronana zay de voavela eloko izy androany. Fa tonga ny rapitso tonga ny rafakapitso tsy afaka miniota izy fa manota foana izy. Mbola ao foana lay mampanota azy de manao fisoronana foana izy raha lasanabavy manao fisoronana foana izy mibebaka foana zany izy. Zany hoe tsy afaka amin'ilay ota izy. Raha nangalatra izy ohatra androany tafangalatra izy androany de miaikeloka izy mibebaka izy. Andriamanitra o amin'ny raha fo amiko de makany amin'ny mpisorona izy de manatitra ondry izy de dorana lay izy latsadra de mahazo famelan-keloka izy. Tonga ndray ny rafakapitso tafangalatra ndray izy de tsy maintsy hitondra ndray izy biby atao sorona. Fa ny kristianina kosa raha lasanabavy de ty lay afatra faharoa zay vitsy ny mahalala azy ary tena voasoratra ao anaty baiboly le izy. Jesosy Kristy tsy vitany hoe nisolo ny fahotantsika fotsiny teo ambony hazo fijaliana zay voateny teo amin'ilay afatra voalohany, fa isika mihitsy koa nombona maty niaraka amin'ny Jesosy teo ambony hazo fijaliana. Zay lay afatra faharoa. Zay lay tenin'Andriamanitra ny amin'ny Matio 1:1-2 hoe ary ny anarany de ataonao hoe Jesosy ozy izy fa izy no anafaka ny olona no afaka amin'ny fahotana. Izany hoe tsy vitan'ilay hoe voavela eloka fotsiny tsika. Izay lay mahasamy hafa tsika amin'ny jiosy amin'izay. Tsy vitany hoe voavela eloka fotsiny tsika fa tena nombona teo ambony hazo fijaliana mihitsy nofotsika lay mampanota tsika de maty niaraka amin'ny Jesosy mihitsy lay mampanota tsika de niara-nitsangana tamin'i Jesosy tsika tonga olom-baovao. Nesorina mihitsy lay olona mampanota tsika. Ny zanak'Israely zany tsy niala io mampanota azy io fa mbola tao foana any ka manota foana izy. Na de manatra zanak'ondry ary izy androany manatitra omby izy androany de rapitso izy mbola manota foana, mbola tafanota foana. Fa izay problème zay mihitsy nafahan'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy de zay lay afatry ny hazo fijaliana faharoa. Isika raha lasanabavy de zao tsy verina amin'ilay afatra voalohany teo tsony hoe maty no fahotantsika Jesosy teo ambony hazo fijaliana. Fa ity afatra faharoa ity ny tena amafisitsika androany hoe isika de niara-maty tamin'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana. Zao ny zavatra tsara ho fantaritsika. Jesosy raha maty teo ambony hazo fijaliana izy tsy nohony amin'ny fahotana, tsy ny asan'ny nofo ny netiny teo fa ny fahotantsika sy ny nofotsika nombona niaraka tamin'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana. Raha nijaly teo ambony hazo fijaliana zany Jesosy de tsy noho ny adalany, tsy noho ny fahotana fa isika lay mpanota mihitsy ny nampijaly azy teo, noetiny teo de niara-maty taminy teo tsika. Misy zava-panalalina raha lasanabavy ny fahafatesan'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana. Izazo miteny aminao zao de niara-maty tamin'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana ary niara-nalevina taminy
ary niara-nitsangana olom-baovao niaraka taminy tontolo ara-panahy, ary zay le naseho tamin'ny endrika mibatisa zay. Ny olona anankiray zany raha lasa anabavy rehefa tena nandray an' Jesosy ianao dia izao ny afatry ny hazo fijaliana. Voalohany, maty no fahotanao teo ambony hazo fijaliana Jesosy, voavela ny helokao, voafafa ny fahotanao rehetra. Fa faharoa kosa, zay vitsy mahalalan'izy io dia izao, tonga olom-baovao ianao, efa lasa ny zavatra taloha, indro efa tonga vaovao ianao. Maty amin'ny ota ianao, efa tsy andevo ny ota intsony ianao, tonga olom-baovao ianao. Mila mino an'izany ianao, efa maty ilay mpanota, mampanota anao, fa efa olo namasina ianao amin'izao. Mila mino an'izany asan'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana zany tsika. Raha misy olona ao amin'ny Kristy dia olom-baovao izy, indro efa lasa ny zavatra taloha, indro efa tonga olom-baovao reo. Vitsy ny kristianina mahalala an'izany raha lasa anabavy, any ka besaka ny olona tena mangetaheta an'Andriamanitra, ary besaka ny olona tena hoe vao avy manota izy dia manana faninenana hoe Jesosy mamindrafo amiko, nanota indray aho, tafilatsaka amin'izao indray aho, lavo indray aho, bebaka Jesosy aho, mamindrafo amiko. Dia izao dia mitovy amin'ilay toerany jiosy taloha zay olona zay mibebaka izy dia tena mamela heloka ny tompo dia mangataka ny rahan' Jesosy izy dia dioviny rahan' Jesosy indray izy. Fa zao anefa raha olona tsy mahatakatra n'ilay afatra faharoa iny olona iny dia mbola hanota tahaka ny jiosy ihany izy rapitso, satria tsy fantany hoe izy angeka efa tonga olom-baovao amin'i Jesosy, izy angeka efa nesorin'i Jesosy ilay mampanota azy, efa niara-maty nombona niaraka tamin'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana izy, ary niara-maty tamin'i Jesosy izy, ary niara-nitsangana tamin'i Jesosy izy, hiaina ny fiainam-baovao, ho andevo ny fahamarinana, ho andevon'i Jesosy, hiaina ny fahamasinam-piainana, andeha amin'ny sitrapon'Andriamanitra, mitombo amin'ny toe-panaraka an'Andriamanitra. Raha lasa anabavy, misy fiovam-piainana ohatr'izay ty miaraka amin'ny Jesosy ty, fa tsy vitany hoe voavela heloka fotsiny zasy ianao. Ary ny olona tsy mahatakatra an'izay révélation amin'ny hazo fijaliana zay dia sasatry ny mibebaka foana izy, sasatry ny lavo foana izy. Ny tompo mamela heloka, tompo mamindra fo. Fa Andriamanitra efa nanao programa ambony lavitra ny jiosy raha lasa anabavy. Ny raha ny zanak'ondry sy ny omby tsy nanaisotra ny fahotantsika, tsy nanaisotra ny fahotany jiosy, tsy nanala ny fahotana, fa ho famelan-keloka fotsiny zany tamin'ny jiosy. Fa ny rahan'i Jesosy kosa dia sady ho famelan-keloka ho asy ianao, ho fanadiovana ho asy ianao, no fanesorana n'ilay fahotana tao anatiko sy tao anatinao mihitsy. Fahafatesany nofo ary fananganana ho amin'ny fanahy, fiainana ho amin'ny fanahy, fahafatesan'ny asan'ny nofo izay rehetra. Amaky tenin'Andriamanitra tsika rehefa eo fa izay rehetra miaraka amin'i Jesosy raha lasa anabavy dia efa nanombo ny nofony teo ambony hazo fijaliana, mba ho fiainana ho amin'ny fanahy, mba hivoaka ny toe-panaraka an'Andriamanitra. Inona zany tena ivony ny hazo fijaliana? Ho fitiniko aminao ilay izy dia amaky tenin'Andriamanitra tsika rehefa eo. Afatra roa ilay izy ny afatry ny hazo fijaliana dia afatra roa. Voalohany famelan-keloka, famonjena ho asy ianao, fanadiovana ho asy ianao ny rahan'i Jesosy, fanamarinana ho asy ianao ny rahan'i Jesosy izay latsaka teo ambony hazo fijaliana. Fa ny afatra faharoa kosa dia tena nanala n'ilay fahotana tao anatiko sy tao anatinao misy. Ozy Jaona mpanao batisa hoe indro ny zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaisotra amin'ny fahotana zao tontolo zao. Zany manaisotra zany manala. Izy tsy niteny fotsiny hoe izay mamela amin'ny fahotana zao tontolo zao. Ilay mamela manko hoe nanao fahadisoana ianao dia avela ny helokao. Fa ianao nefa mety rehefa mbola tsy voala ao anatinao nefa ilay ota dia mbola hifona indray ianao rapitso, hibebaka indray ianao rapitso. Fa programa lavitra nataon'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy dia tsy ny anotako sy ny anotanao mihitsy. Zany ny herin'ny rahan'i Jesosy koa zany, manala ny fahotako sy ny fahotanao, manombo ny nofontsika teo ambony hazo fijaliana,
ary nanangana ny fanahintsika tamin'ny alalan'ny fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty, niara-nitsangana tamintsika. Zany hoe izasy ianao niara-maty tamin'i Jesosy tsika, dia niara-nalevina tamin'i Jesosy tsika, dia niara-nitsangana tamin'i Jesosy tsika. Dia izao inona moa ny dikany raha lahy sy anabavy raha ohatra hoe mitovy amintsika ilay toetratsika talohan'ny nalevina ihany ny toetratsika aorianany amin'ny fitsanganantsika, fa misy fiainam-baovao amin'izay aorianany fitsanganana, misy fiainam-baovao. Raha nome ohatra anao aho zany raisiko toa dia tsotra ilay izy, dia za nirina talohan'izany mbola tsy nino filazantsara hoe maty no fahotako teo ambony hazo fijaliana Jesosy ary maty teo koa izy mba anaisotra amin'ny fahotako. Dia izao ny zava-nisy taloha dia mpanota, mpangalatra, mpandainga, mpimamo, mpiavonavona, mpialona, zay karazam-pahotana rehetrarehetra io dia tao anatiko daholo. Fa zao rehefa nino ny asa-pamonjena vitan'i Jesosy dia niafatra voalohany dia voavela heloka aloha, namela ny heloko rehetra Andriamanitra fanetin'i Jesosy zany. Tsy ambiko intsony ny fahatezeran'Andriamanitra fa efa niatra tamin'i Jesosy. Zay ny voalohany, ary mibebaka tamin'ireo fahotana rehetra vitako. Fa ny faharoa kosa dia ilay za mpanota, zany hoe izalay mpangalatra, izalay mpimamo, izalay mpandaingy, izalay mpialona, izalay mpaniratsira, izalay tsy fantatro abe dehibe ny zavatra azo tonoana, izalay mpijangajanga, dia novonoana teo ambony hazo fijaliana, maty teo ambony hazo fijaliana. Zany ny asan'ny nofo rehetra zay vonoana teo ambony hazo fijaliana, dia maty dia nalevina, ary rehefa nitsangana dia tsy hita intsony ilay hoe nirina mpijangajanga, nirina mpangalatra, nirina mpimamo, nirina mpandaingy, nirina mpialona, nirina mpaniratsira. Tsy izay intsony ny fiainako rehefa natsangana ara-lahy sy anabavy, fa lasa hafahafa be raha ohatra hoe efa maty dia mbola iny ihany mbola mpandainga ihany, mpangalatra ihany. Programa lavitra no nataon'Andriamanitra. Izasy ianao raha lahy sy anabavy, mila mino an'izany asan'i Jesosy zany tsika. Zany ny asan'i Jesosy, ary ny tenin'Andriamanitra manamafy an'izany. Raha misy olona ao amin'i Kristy dia olom-baovao izy, indro efa lasa ny zavatra taloha, indro efa tonga vaovao ireo. Ary mila mino an'izany tsika raha lahy sy anabavy, raha tena teo vavolombelon'ny Kristy marina. Ny kristianina raha lahy sy anabavy izay ilay izy hoe tsy ambany lalàna intsony tsika, tsy hoe tsy mahazo manao an'izao ny jiosy no ohatr'izay, satria izao azavaiko kely ianao ilay izy, ny jiosy no ohatr'izay hoe ambany lalàna izy, satria tsy maty ilay mahampanota azy, dia tsy maintsy omena lalàna izy arahana, dia tsy maintsy manaraka an'ireo izy. Fa izasy ianao kosa natiorantsika ilay mpanota mihitsy no vonoana, ilay natiora mampanota antsika mihitsy no vonoana, mba tsy hiaina intsony amin'ireo fahotana ireo isika. Izasy ianao zany tsy any amin'ilay anina intsony tsy mahazo mandainga. Raha vao tsy mahazo mandainga manko dia ohatrany hoe mbola mpandainga ihany zany tsika, fa tsy mahazo mandainga fotsiny. Tsy hoe tsy mahazo mangalatra, dia ohatrany hoe mbola mpangalatra ihany zany tsika, fa tsy mahazo mangalatra fotsiny. Fa programan'Andriamanitra tao amin'i Jesosy raha lahy sy anabavy dia izao, tsy hoe tsy mahazo mangalatra, fa izaho mihitsy novainy tsy mpangalatra. Izaho ilay mpangalatra taloha ny convertissé no tsy mpangalatra intsony. Izaho ilay mpandainga taloha dia tsy hoe tsy mahazo mandainga, fa tena novonono mihitsy ilay mahampandainga anahy tamin'ny alalan'ny fahafatesan'i Jesosy, dia nalevina, dia nitsangana tsy mpandainga intsony aho. Zany ny programan'Andriamanitra raha lahy sy anabavy. Ary mila mino an'izany tsika. Aza mieritreritra ny hoe ahoana ny havitana an'izany rahalahy, ahoana ny havitana an'izany ranadahy. Tsy asako sy asanao io fa asan'i Jesosy. Fa ny anjarako sy ny anjaranao dia mila mino fotsiny. Mino ianao fa zany nataon'i Jesosy tamiko sy taminao, dia ho hitanao fa iseho eo aminao zany fiainan'izany. Io tsy resaka hoe miavonavona raha miresaka anao an'izany sy mifampizara aminao amin'izany. Tsia, izay ny asan'Andriamanitra, dia mino dia
tena mijoro vavolombelona aminao tena za tsy miteny aminao hoe heriko ny avitako hoe tsy mpandainga na hoe tsy mpangalatra tsy heriko zany, tsy hoe tena ezaka be aminao hoe tsy mahazo mandainga dia hoe miezaka be tsy andainga, fa mino fotsiny hoe za tsy mpandainga antsony efa maty ilay mpandainga, ny rina mpandainga efa maty fefa orom-baovao azy zao dia amarin'Andriamanitra amiko zay finoko zay dia raha voatady andainga io vavako io tsy mety amiko mihitsy. Natioranao raha lasana bavy tsy afaka contrenao zany natioranao, ny natiora tsy afaka terenao zany natioranao hoe ho lavinao zany. Natioran'ny olona anankiray mivoaka foana io, ka ny natiorako sy ny natioranao zany dia efa novain'Andriamanitra olona masina fa tsy mpanota intsony. Dia io raha ohatra ianao hoe olona masina efa nataon'Andriamanitra tsy mpandainga ianao nefa mbola terenao andainga dia tsy mahazo aina ianao. Efa novain'Andriamanitra tsy mpangalatra ianao nefa mbola terenao angalatra dia tsy mahazo aina ianao. Natioranao raha vao contrenao dia tsy mampahazo aina anao zany. Hitanao ny mpanota, zay mahatonga ny mpanota mahazo aina izy na mangalatra ary, mahazo aina izy na mandainga ary, mahazo aina izy na mialona ary, satria izay ny natiorany. Fa tsy mahazo aina izy raha vao ohatra hoe tsy mangalatra. Raha ohatra hoe misy zavatra tena tokony angalarina eo nefa tsy angalatra n'iny izy dia tsy mahazo aina izy raha tsy mangalatra n'iny zavatra iny, tsy mahazo aina izy raha tsy mandainga. Fa ny antsika indray tena inverse an'izay amin'izay nanaovan'Andriamanitra antsika. Natiorantsika indray dia hoe tsy mpangalatra intsony tsika, dia tsy mahazo aina tsika raha vao manana eritreritry ny angalatra. Ary raha vao tena minimangalatra tsika dia tena tsy raha olona nateraka indray raha lasana bavy tsy mahazo aina zany raha vao ohatra hoe contre nature amin'ny fiainana. Hoe natioranao efa nataon'Andriamanitra hoe tsy mpanota intsony ianao fa efa olona masina nefa mbola terenao anana fiainam-panota ihany ianao, tsy mahazo aina zany ianao raha tsy hoe ianao mihitsy nefa hamono fananao amin'izay. Ny zanak'Andriamanitra raha lasana bavy dia tsy mahay manota. Raha tafilatsaka anaty ota zasy ianao dia ota tsy fanahinina, ota tsy sahisahy. Mety ohatra hoe natosika ny fahatizerana ianao dia mbola misy asan'ny nofo mivoaka ve? Fa raha hoe ny zanak'Andriamanitra mbola hanao conception na fahotana zany hoe tena ataoko an'izao iny dia ho angalariko ny zavatra iny, na hoe zao rangano teneniko dia fa vao mieritreritra an'izay fotsiny ianao dia tsy mahazo aina ianao. Tsy mahazo aina ianao raha zanak'Andriamanitra zany. Fa raha mahazo aina amin'izany conception na fahotana zany ianao hoe zanak'Andriamanitra ianao nefa mikonokonona fahotana hoe mieritreritra ny angalatra zavatr'olona, na hoe mieritreritra ny andeha hijangajanga, na hoe mieritreritra ny efa manomana fiainam-pahotana milohan'ny fotoana. Mandini teny ianao raha milaza kristianina nefa mbola mahazo aina ao anatin'izany. Fa ny zavatra mety ahazo atsika dia ny ota tsinahy. Mety tafilatsaka ao anaty ota tsinahy tsika. Mety misy zavatra mbola tsy fantatritsika dia tafiainantsika asan'ny nofo. Dia miverina tsika mibebaka amin'Andriamanitra, tsika mangataka famindrampon-tsika ary mandray lesontsika fa na izany koa ara reny dia hitomboana reny. Mety mbola tafilatsaka anaty fahatezeransika, mety misy zavatra mbola tsy zakatsika dia tafilatsaka anaty fahatezeransika. Mety mbola sarosarotra mamela heloka amin'ny voalohany, fa zao ampianarin'Andriamanitra tsika ay amela heloka. Fa ny zanak'Andriamanitra raha lasana bavy tsy mahay manao manota sahisahy zany. Fa mandini tena raha ohatra hoe zasy ianao milaza kristianina na hoe zanak'Andriamanitra nefa mahazo aina ao anaty fahotana. Tsy zanak'Andriamanitra ianao raha mahazo aina miaina ao anaty fahotana. Tsy zanak'Andriamanitra. Fa ny zanak'Andriamanitra tsy mahay miaina ao anaty fahotana zany. Tsy mahay miaina tena hoe mahazo aina ao anatin'ny alatra zany. Tsy mahazo aina ao anatin'ny fandaingana zany ny zanak'Andriamanitra. Zany ny asan'Andriamanitra zany raha lasana bavy. Dia andaontsika hifampizara tenin'Andriamanitra mba tena ho vavolombelon'ny Kristy marina ianao manomboka androany. Ao amin'ny Galatiana 5:1-20 ka hatramin'ny 4:20 no amaranantsika an'izao fampizarana zao. Galatiana 5:1-20 ka hatramin'ny 4:20.
fa hoy izao mandehana araka ny fanahy dia tsy hatateraka amin'ny filany nofo ianareo fa ny nofo manohitra ny fanahy ary ny fanahy manohitra ny nofo ary mifanohitra izy roroa mba tsy azo anareo manao izay zavatra tianareo fa raha tariny fanahy ianareo dia tsy mba ambany lalàna. Hitanao io ilay mifampizaratsika teo hoe ny olona tariny fanahy masina ilay hoe olona tena efa matiny amin'ny ota teo fa ny fanahy masina amin'izay ny fiainana tariny fanahy fa tsy tariny nofo intsony satria efa maty ny nofo, efa nombona ny asan'ny nofo rehetrarehetra. Dia rehefa tariny fanahy ianao raha lasina bavy tsy olona hoe ambany lalàna zany hoe tsy mahazo mangalatra, tsy mahazo mijangajanga, tsy mahazo mandainga, tsy zany ny olona tariny fanahy, tsy ambany lalàna ny olona tariny fanahy, fa ny olona tariny fanahy dia tena hoe olona maty tamin'ny fahotana izy dia efa tsy mpandainga intsony izy, tsy mpangalatra izy, tsy mpijangajanga izy. Zany hoe zay le izy hoe ny kristianina tsy ambany lalàna fa ny kristianina ambany fahasoavana amin'ny alalan'ny fitarihan'ny fanahy masina satria efa tonga olom-baovao izy, tsy mpanota intsony izy, tsy mpangalatra intsony izy, tsy mpijangajanga, tsy mpandainga intsony. Afaka tanisaintsika daholo izay karazana fahotana rehetra. Tsy izany intsony ny olona tena niara-maty tamin'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana ary niara-natsangana tamin'i Jesosy tonga olom-baovao, tsy ambany lalàna. Azonao tsara le hoe tsy ambany lalàna. Ilay hoe tsy ambany lalàna tsy hoe olona tsy mahazo mandainga intsony ianao, tsy mahazo mangalatra intsony ianao, tsy mahazo mijangajanga intsony ianao, fa ianao mihitsy ny efa novaina tsy mpandainga, tsy mpangalatra, tsy mpijangajanga, tsy mpialona. Fa raha vao mikontra an'izay natoranao zay ianao dia tsy mahazo aina ianao. Tsy mahazo aina ianao raha olona tariny fanahy zany, raha olona nateraka indray ianao no iziriziry hiditra amin'ny fiainam-pahotana zany, tsy mahazo aina ianao. Fa raha ohatra hoe forcenao hiaina amin'ny fahotana ianao dia ho very any amin'ny elondray ianao amin'izay fotoana izay, satria ho fatindray ilay fanahy izay efa natsangan'Andriamanitra ao anatiko sy ao anatinao. Mamono ny fanahy indray tsika amin'izay fotoana izay. Raha iziriziry hoe tena efa tsy mahazo aina zao ianao miaina amin'ny fahotana nefa tirenao dia ho faty ny fanahinao, mampalahelo ny fanahy masina ianao dia hiala ny fanahin'Andriamanitra dia ho very any amin'ny elo zasy ianao, verin-dalantsika amin'izay fotoana izay. Eo amin'ny 2:20 tsika izao hoe fa miharihary ny asan'ny nofo dia izao. Ireto zany ilay asan'ny nofo izay niainantsika tamin'ny fony-mbola mpanota itsika, dia ireto ilay nombona teo ambony hazo fijaliana niara-maty tamin'i Jesosy raha lasina bavy. Fa miharihary ny asan'ny nofo dia izao: fijangajangana, fahalotoana, fijejojejoana, fanompo-tsampy, fanaovana ody ratsy, fandrafiana, fifandirana, ady-lahy, fiafina fonana, fifampiandaniana, fisarahana, fitokoana, fialonana, fahamamona, filalaovan-dratsy ary ny toy izany izay lazaiko aminareo raha teo, tahaka ny voalazako fahiny koa, fa izay manao izany dia tsy handova ny fanjakan'Andriamanitra. Mila mandini-tentsika raha lasina bavy ao anatin'ireo lisitra vitsivitsy izay voatanisy ireo. Mbola betsaka ny ankoatran'ireo tsy voalaza ao zao hoe mangalatra, mandainga, fa zany asan'ny nofo daholo zany, fifamonoana. Fa reo ilay toetra antsika taloha izay novonoana niaraka tamin'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana. Niara-maty tamin'i Jesosy sika, nombona teo ambony hazo fijaliana ireo toetra ratsy rehetrarehetra ireo dia nalevontsika ary niara-nitsangana amin'i Jesosy tsika. Ary rehefa niara-nitsangana amin'i Jesosy amin'izay tsika dia inona no zavatra mila mivoaka amin'izay rehefa maty ireo asan'ny nofo rehetrarehetra ireo? Dia eo amin'ny 2:20 hoe fa nivokatry ny fanahy kosa. Eo amin'izay zany ilay fiainam-baovao raha lasina bavy, ilay fiainana talohan'ny fahafatesana zany, talohan'ny hazo fijaliana, dia ireo asan'ny nofo ireo ilay fiainan'ny mpanota ireo. Fa inona kosa ilay fiainan'ny olona masina izay niara-natsangana amin'i Jesosy? Dia eo amin'ny 2:20 amin'izay fa nivokatry ny fanahy kosa dia fitiavana, fifaliana, fiadanana, faharipo, fahamoram-panahy, fanaovan-tsoa, fahamarinana, fahalemem-panahy, fahononam-po. Dia io ilay hoe tsy misy lalàna manohatra an'izany. Ny olona efa tariny fanahy raha lasina bavy dia arak'ilay nifampizarako taminao teo foana hoe olona tena efa novaina mihitsy ny natiorana. Tsisy hoe tsy mahazo manao an'izao ianao na tsy mahazo manao an'izao, fa ilay natioranao mihitsy no mibaiko ny fiainanao.
ilay natiora nomen'Andriamanitra anao mihitsy no mibaiko ny fiainanao. Hitanao misy olona zao ohatra hoe natioran'ny olona anankiray misy fotoana tena hoe olona mpandainga mihitsiny izy, de tsy mety olona io raha tsy mandainga zany. Misy olona de fetsifetsy, misy olona de be ny karazan'olona. De raha hiteny aminao koa hoe raha raisitsika ohatra zao hoe tsy fantatro mety azo anoharana azy hoe zao zavatra zao, ny saka zao ohatra ny hoe karazana biby ny natiorana saka zao ohatra ny hoe mangataka foana, na ny fiteniny ary ohatra ny hoe omeo meo meo, ohatra ny hoe zay mihitsy ny natioran'ny saka. De rehefa ovaina ny natioran'le saka ohatra ny ovaina natiorana inona re zany, tsy fantatro hoe inona ny biby hoe hafa natiora mihitsiny, de atao hoe kisoa ohatra zany, de ataontsika hoe novaina natiorana kisoa ilay saka. De inona ny natioran'ny kisoa ohatra, mety manana ny natioran'ny kisoa hoe miosopotaka foana ny kisoa. De iny saka iny rehefa novaina natiorana kisoa iny de tsy mety aminy raha tsy miosopotaka, tsy manao meo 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 tsony iny. Fefa novaina natiorana kisoa zany izy de lasa miosopotaka foana, miosopotaka foana, tsy mety aminy tsony raha tsy miosopotaka. De ohatr'izay le hoe miova natiora. Zasy ianao averiko na de efa voateny teo, novain'Andriamanitra ny natiorako sy ny natioranao. Tsy vitany hoe voavela eloka fotsiny zasy ianao, tsy vitany hoe no amarinina fotsiny zasy ianao, tsy vitany hoe inona koa lay fampizarantsika teo hoe niala tamintsika ny fahatezerin'Andriamanitra. Tsy izay fotsiny, zay lay afatra voalohany ary zava-dehibe zay, ary tsy maintsy mandalo amin'izay daholo. Fa ny natiorantsika mihitsy koa zay lay afatra faharoa, ny natiorantsika ny novain'Andriamanitra mihitsy, ny sorin'Andriamanitra lay mahampanota atsika. Ny asan'ny nofo rehetra ny vonoana, ny vonoan'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy teo ambony hazo fijaliana zay mahampanota atsika zay. De lasa olom-baovao isika hiara-natsangana tamin'i Jesosy. Zay lay endrika aseho amin'ny batisa. Raha nanaraka amin'ny fampianarana ianao de efa mifampizara an'izay tsika tany amin'ny fampianarana mahakasika amin'ny batisa hoe asitrika any anaty rano le olona, iny zany izy lay niarana levona amin'ny Jesosy de le izy mivoaka avy ao iny olona iaina amin'ny fiainam-baovao amin'izay izy niara-natsangana amin'ny Jesosy, niara-maty amin'ny Jesosy izy de niara-nitsangana amin'ny Jesosy. Zay ny anetanako anao hoe midira amin'ny lalan'ny batisa ianao fa zava-dehibe ny fonosiny batisan'ny rano, batisan'ny fibebahana. Afaka miverina miaino an'izany fampianarana zany ianao raha tianao azo misimisy kokoa lay hevim-panahin'ny batisa. Fa izay tsika raha lasa anabavy tonga olom-baovao ianao rehefa ao amin'ny Jesosy. Mila mino an'izany ianao, tsy mpanota intsony ianao fa olona masina. Ary raha olona masina ianao de manana vokatra ho amin'ny fahamarinana ianao sy ho amin'ny fahamasinana. Fa tsy hoe olona masina ianao de mbola ilay fiainanao mahampanota ihany no hita eo aminao. Misy zavatra tsy mety zany, misy zavatra tsy norme zany, tsy izay ny programan'Andriamanitra hoe Andriamanitra tena nanao zavatra tsara lavitra, fa tsy hoe hijanona mahampanota foana tsika. Aza mba manao an'ilay fivavaka tsony hoe mpanota tsy mendrika, mety manana ny fahalemena zasy ianao, fa tsy mpanota intsony tsika raha lasa anabavy tsy mpanota intsony tsika fa olona masina. Na de mbola manana ny fahalemenao ary ianao, mila mino ianao fa efa novain'Andriamanitra ny natioranao, fa tsy mpanota intsony ianao. Efa maty lay mahampanota anao, fa efa olona vaovao ianao zao raha tena mino ny asa-pamonjena nataon'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana. Aza atao vesatra ao anao fa enonan'izany raha ohatra ka mbola mahita zavatra tsy mety eo aminao ianao, fa famindrampon'Andriamanitra ao anao fa enonao zao afatra izao de ny anjaranao de zao fotsiny, inoy le izy, mino fotsiny ianao hoe efa tsy mpanota intsony aza fa efa olona masina, tsy miavonavina ianao raha miteny an'izany, fa zay mihitsy ny toerana nametrahan'Andriamanitra anao. Ianao ve ohatra raha ohatra hoe nitoeranao amin'ny société anankiray ohatra hoe directeur ianao, raha directeur ohatra ny toerana nametrahananao amin'ny société anankiray, de miavonavina ve ianao raha ohatra misy manontany hoe inona ka ny toeranao amin'io société io, de hoe mody anetry tena ve za mpamafa-trano, nefa ianao directeur, za mpamafa-trano nefa ianao directeur, miteny fotsiny ianao hoe ay ve
directeur ny asako, directeur ny toerako. Tsy miavonavina ianao raha miteny ny toerana ohatr'izay, fa lasa mandainga indray ianao raha ohatra hiteny hoe directeur ny asanao nefa ianao hiteny hoe za mpamafatrano. Tsia, dia ohatr'izay koa ilay tenenako anao hoe tsy hoe miavonavina zasy ianao raha miteny hoe olona masina zasy ianao, fa zay misy ilay asan'Andriamanitra. I Paoly mafisiko hatrany. I Paoly rehefa manoratra epistily tany amin'ireo fiangonana tany Galatia, Korinto, Efesosy, dia izao foana ny teniny hoe ho an'ny olo-masina, any Korinto ho an'ny olona masina, any Efesosy sy ny sisa sy ny sisa. Fa izy tsy niteny hoe ho an'ny mpanota any Efesosy na mpanota olona masina. Dia izasy ianao koa olona masina raha lasina bavy. Ka aza manao modimody manetry tena zany hoe za mpanota, nefa efa olona masina nametrahan'Andriamanitra anao. Tsy avonavina le izy hoe olona masina ianao dia miteny ianao hoe olona masina ao amin'i Jesosy. Za aloha tsy mahatsapa hoe olona miavonavina raha miteny an'izany, satria izay ny toerako ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, izay nanamboaran'Andriamanitra anahy, dia izay zany ny toerako, dia iainako amin'ny fanetrehetena fotsiny. Eo amin'ny 4:20 tsika hoe fa izay ihany Kristy Jesosy dia hito ilay fampizarantsika teo hoe efa maty niaraka tamin'i Jesosy teo ambony hazo fijaliantsika. Eo amin'ny 4:20 fa izay ihany Kristy Jesosy dia efa nanombo ny nofony mba amin'ny faniriany sy ny filàny tamin'ny hazo fijaliana. Averiko hatrany izy hoe fa izay ihany Kristy Jesosy dia efa nanombo ny nofony. Tanao niara-nombona tamin'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana ny fanirian'ny nofontsika rehetrarehetra, ny asan'ny nofontsika rehetrarehetra, izay voatanisa tetsy hoe fijangajangana, fahalotoana, fijejojoana, fanompo-tsampy, fanaovana ody ratsy sy ny sisa ireo, fahamamona, fialonana, niara-nombona tamin'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana ireo. Mila mino an'izany tsika, fa izay tsika raha lasina bavy. Efa maty ny amin'ireo fiainan'ireo tsika, maty amin'ireo fiainan'ireo tsika, tsy manan-kery amintsika intsony ireo, manana toe-panahy vaovao tsika, andehanantsika araka amin'ny fitarihan'ny fanahy masina. Misy toetra vaovao ny volen'Andriamanitra ao anatintsika ao raha lasina bavy. Toetra vaovao, toetra tsara, tena vavolombelon'i Kristy matanjaka tsika amin'izao fiarahana amin'ny tompo izao. Eo amin'ny 5:20 raha velon'ny fanahy isika dia aoka andeha araka amin'ny fanahy. Aoka isika tsy andrany tena foana ka hifampiaika sy hifampialona. Dia izao raha lasina bavy tsy velon'ny nofo intsony tsika rehefa ao amin'i Jesosy fa velon'ny fanahy. Dia aoka tsika andeha araka amin'ny fanahy. Aza foazina tsony ireo asan'ny nofo ireo, aza vela hanjaka amintsika tsony ireo, efa maty ny amin'ireo tsika raha lasina bavy. Mety mbola misy fotoana tsika hifampizara misimisy kokoa amin'izay zavatra izay fa izy ireo manko misy fotoana te hanangatra eo amin'ny fiainantsika ireo asan'ny nofo ireo, te hanangatra izy ireo indraindray. Fa zao mila mino izasy ianao fa zany zavatra manangatra zany zavatra efa maty zany, fa tsy zavatra velona tsony. Ny zavatra manangatra zavatra efa maty zany. Za zao miteny aminao zao fampizarako aminao zany, misy fotoana zay le tiako tenenina aminao hoe mbola misy fotoana izy ireo te hanangatra, misy sentiment mandeha zany any anaty any ohatran'ny te hitondranao amin'ny fialonana. Misy sentiment, misy fihevin-dratsy ohatran'ny tonga zany any anatinao te hitondranao hoe hiavonavona na betsaka hitondranao indray amin'ilay asan'ny nofo. Fa zao ny fahatongavan'ireny fisainana ratsy any anatinao ireny tsy midika hoe mbola olon'ny nofo ianao, fa isika rehefa mbola eto tany dia io nofo mbola te hanangatra foana io. Avelao izy hiteny ao, avelao izy hiteny, fa ny fanahy koa miteny ao anatinao. Dia izay le teny ery hoe mandehana araka ny fanahy mba tsy hahatanteranareo ny asan'ny nofo. Misy fotoanareo te hanangatra ao anatintsika ao. Andeha hifampizara kely aminao mba haizanao miaina an'izany zavatra izany. Nofo te hanangatra io izy tsy ianao iny miteny iny,
aza manamelo teny ianao raha maheno ohatrany hoe misy fihevin-dratsy tonga any an-tsainao any, tsy enao iny, tsy natioranao iny, fa natioran'ny nofo iny. Fa ilay enao tena enao a, dia mifanahy zay nateraka indray ao anatinao, dia miteny koa io, dia iny teny mifanahy zay nateraka ao anatinao iny a, ny teny fanahy masina zay tonga ao anatinao a, iny arahana. Fa ny nofo a te hanangatra, zany hoe manangatra zany a, dia te hiteny foana io. Mbola misy fotoana tsika raha sitrapon'ny tompo a, raha sitrapon'ny tompo tsika mbola ifampizara misimisy ny amin'izay a, fa ny mifanoharana anao fotsiny aho ohatra hoe samy mipetraka ao an-dakilasy a, ao amin'ny salle anankiray ohatra mpianatra 50 ohatra. Misy mpianatra 50 a ao anatiny efitra fianarana anankiray, dia misy mpampianatra ery amin'ny tableau. Dia any ivelany a misy arabe, dia any ivelany any amin'io misy arabe io a, misy tôbila mandeha any, misy moto mandeha any, misy olona mitabataba any. Fa ianao a ato amin'ny salle fianarana amin'ireo mpianatra 50 ireo a, dia zavatra misy amin'ireo dia zao: inona ny antony hipetrahan'ireo ao? Iain'ny mpampianatra. Ifampizara aminao manko ny amin'ny hoe fitarihan'ny nofo sy ny fitarihan'ny fanahy. Dia rehefa ao amin'ny dakilasy ianao, inona zany tokony ataonao? Hifantoka amin'ny fampianarany mpampianatra ianao zany. Zao nefa ny zava-misy, misy zavatra manelingelina any ivelany any, misy tôbila maneno any, misy olona mitabataba any, misy moto maneno any. Fa zao nefa reo mpianatra 50 ireo tsy mitovy daholo ny fifantohan'ireo. Raha miteny ery amin'ny loana ery mpampianatra, dia mety ohatra ndeha raha isika ohatra hoe ny 30 amin'ireo a, dia tena maheno tsara ny fanazavan'ilay mpampianatra. Satria ahoana? Mifantoka amin'ilay mpampianatra izy hoe inona zavatra azavain'ny mpampianatra, inona zavatra tenen'ilay mpampianatra. Ka na dia maneno ara ny tôbila ny ivelany any, mitabataba ny olona, mandeha moto, tsy fantatra zay anany, enony sofiny any zany. Fa zao tsy hifantohany, tahaka ny ohatrany hoe tahakany tsy misy aminy mihitsy ary, satria mifantoka amin'ilay mpampianatra izy, mifantoka amin'ilay mpampianatra izy. Zay ohatra mpianatra 30, fa mpianatra 20 kosa tsy dia mifantoka amin'ilay mpampianatra, dia ahoana? Maheno lasan'ny tôbila any ivelany any ny enony a, lasan'ny olona mitabataba any ny enony a, lasan'ny alika mivovo any ivelany any ny enony a, ny moto mandeha any ivelany any ny enony a, nefa samy ao an-dakilasy any. Inona moa no zavatra tiako hatongavana amin'izany? Ilay mpampianatra dia tandindo ny fitarihan'ny fanahy masina sy ny tandindo ny fanjakan'Andriamanitra. Saino zavatra any ambony ozy izy ny ten'Andriamanitra fa tsy ny ety an-tany. Fa ilay any ivelany kosa ilay hoe feon'alika mivovo, tôbila mandeha sy ny rehetrarehetra, iny ilay antson'ny nofo iny. Io zany miteny foana io, te hanangatra foana io, misarika amin'ny fifantohantsika foana io amin'izao fiarahana amin'ny tompo izao. Fa zao hifantohy ny zava-panahy, ka na dia miteny ao ara ny nofo a, dia avelao izy hiteny, avelao izy hiteny a, io miteny foana io. Fa ianao a, saino zavatra any ambony, saino zavatra nataon'i Jesosy ho anao a, hifantohy jereo foana Jesosy a, saintsaino ny tenin'Andriamanitra, fandraisa amin'ny tompo foana, avelao eo ny nofo hiteny, fa miteny foana io. Fa ianao fifantohanao a, afantohy a amin'ny Jesosy foana, dia iaino ny fiainam-baovao raha lasy anabavy a. Aza mety hosarian'ny nofo a, aza mety hosarian'ny asa maizina, fa mandehana araka amin'ny fanahy, dia tsy hatateraka amin'ny filan'ny nofo isika. Tahiny Jesosy ianao zay fampizarantsika, ataontsika hivavaka hisaotra ny tompo. Jesosy misaotra anao zahay ny amin'ny zava-panahy zay nomenao anay tamin'ity fotoana ity. Mangataka amin'ny fanahinao zahay, hanazava misimisy an'izany. Raha misy zavatra tsy voateny teto Jesosy a, dia mangataka amin'ny fanahinao hanazava misimisy ho an'ity rahalahy ity sy ho an'ity ranabavy ity.
mba tena ho takany zava-miafinao amin'ny fanjakanao, ho takany mihitsy hoe tena velona ni ianao Jesosy, tena nanao zava-mahagaga teo amin'ny fiainanay ange ianao e. Ilay zavatra tsy vitanay tonga vitanay noho ny amin'ny fahasoavanao dia izao hoe tsy miaina amin'ny fahotana intsony, tsy mahay manota intsony, tsy amin'ny herinay nefa na amin'ny tanjakay fa no fahasoavanao rery ihany. Soranay ianao zany asanao zany Jesosy. Mangataka mba tena ampahery an'ity rahalasy bavy ity ny fanahinao Jesosy, mba tena ho tonga fiainana zany teninao zany manomboka androany. Dia misaotra Jesosy amen. Zay ny fotoanantsika rahalasy bavy dia mirary fitombonao anao tianao Jesosy zany ny afatry ny filazantsara rahalasy bavy. Ny afatry ny filazantsara tsy hoe anakarena zasy ianao, tsy hoe anambola zasy ianao, tsy hoe anamboninahitra zasy ianao, ambokambon-javatra zany. Za tsy miteny hoe ratsy zany, tsy zany ny afatry ny filazantsara, fa zany zavatra ifampisarako aminao zany, zany zavatra nampitondrainy Jesosy anahanao zany. Dia izao hoe tonga olom-baovao zasy ianao, olona maty amin'ny fahotana, voalohany indrindra hoe olona voavila heloka, olona no hamarinina tamin'ny rahan'i Jesosy ary olona ndova fiainana mandrakizay olona tena hoe afaka amin'ny fahatezerin'Andriamanitra, ary faharoa dia olona tonga olom-baovao, tsy handevo ny fahotana intsony fa tena olona iaina amin'ny fahamarinan'ny ten'Andriamanitra, iaina amin'ny sitrapon'Andriamanitra, andeha amin'ny fiainan-baovao, tonga olom-baovao. Ary ny olom-baovao rahalasy bavy no mandova ny tany sy lanitra vaovao. Dia tahian Jesosy ianao ombanao any Tompo ao aminao ny fiadanana faly miarabanao indray rahalasy bavy amin'izao fotoana nomeny Tompo antsika izao indray afahantsika fampizara, afahantsika